Fiadanagna namako. Hagnano vidéo hely tô za fa mba misy raha tiako hifampizaragna aminareo namako, havako, indrindra anareo mpagnaraka za eto. Tsy ino moa raha tiako volagnina eto fô tato ato za la tegna mirongatra ty resaka famosaviagna ty e. Resaka famosaviagna, vôriky sy ny tariny. Tegna mirongatra de mirongatra. Ke ny raha tiako ambara aminareo de zao hoe mahaiza mitandrigna e. Tegna mitandrema, mitandrema fô tsy tery lalagna ny ratsy. Ary io, ny olo marikitry anao ihany no mahavita mamôriky anao, no mahavita mamotiky fiainagnao, mahavita mamono mahafaty anao. Tsy haiko na namana io, na havana io, na mpifanolo-bodirindrigny, na ny mpiara-miasa, na ny mpiara-mianatra. Fô ny ologno marikitry anao ihany, regny no mahavita mamono anao satria regny no mahita fiainagnanao voalohany. Ary ny olagna de zao amintsika olombelogno io fialonagna io. Mahita fiainagnanao karaha mivoatra hely, mahita anao igny karaha mbô tsaratsara hely, lasandasan-davitry hely, mihoatrahoatra anazy, efa avy raha fialonagna de efa pare izy ato mamango anao amy raha ratsy. Ary raha ratsy tegna mandaitry, tegna mandaitry. Ke mitandrema namako e, tegna hoe mitandrema amy namagna. Tsy mahafaty anao tsisy namagna. Tsy mahafaty ataon'olo miavogno. Tsy mahafaty tsy mamonjy regny fanasagna regny na ataon'olo saroton-draha, tsy mahafaty zany. Fô laha tokagna ny aigny e, laha tokagna ny aigny tsy anagnam-piry, tsisy fiainagna indroa zany eto. Kôfa miala eto de fa zay. Fa io ndraiky na zany na tsy zany, Andriamanitra ny tompon'ny teny farany amy fiainagnantsika zanak'olombelogno. Ke ny amaragnako azy, mivavaha, aza misaraka amin'Andriamanitra. Ataovy mafy ny vavaka, akino amin'Andriamanitra tanteraka fiainagna. Fa Andriamanitra mamonjy amin'ny andro sarotro, mamonjy amy raha jiaby. Fô io moa zany fiainagnan'olo jiaby tsiraikiraiky io lahatra. Na ino na ino ny raha ataontsika rehefa zay ny fotoagna, tsisy raha ninonino azontsika atao. Fa hafa ihany ny miaraka amin'Andriamanitra, ny manompo azy. Tegna hoe ankino amin'Andriamanitra fiainana fa Andriamanitra ny tompon'ny teny farany amin'ny fiainana. Indrindra aza matoky ologno. Tegna mbola mipody koa aza matoky ologno ary tenin'Andriamanitra mihitsy miteny hoe voahozogno izay matoky ologno. Ny ologno zany de tegna tsy faly amin'ny fahombiazanao. Igny fahombiazanao igny tegna hoe alahelo anazy. Tegna hoe alahelo anao mahomby, anao mandray vokatra tsara, anao tafita amin'ny fiainana. Zegny tsy zakan'ologno. Magnano moemoe aminao izy nefa ny ao am-ponazy ao maloto, mibontsy, mifeno fialonana, tsisy raha manjary. I tsy misoratra amin'ny andriny e. Magnano tiao anao izy, misy ny sasany mandray anao ho havagna mihitsy, fa nefa ny tegna misy raha hafa mihitsy, maiziky mihitsy ambadiky zegny tsy haintsika. Mila mitandriny. Tsy ze moemoe aminah no tiao anah. Mitandrema e. De aza adio mivavaka, aza misaraka amin'Andriamanitra. Bisous namako jiaby. Mampahery antsika jiaby manoloana ny zava-mitranga, andraisantsika lesona. Bon courage.